Miarahabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao. Fahasarotan-kenatra, tsy fahotana, fa fahalemena. Izay indray havana no lohatenin'ity video manaraka ity. Be dia be tsika ny manana olana amin'ny hoe sarokenatra, tsy mahasamy teny, tsy mahasamy fanatrika amin'ny olona, na dia ny mijery olona aza tsy vita. Ahoana no atao hialana amin'izany? Ity am-piandohana aloha dia tiako ny manavaka ny antsoina hoe fahotana sy ny atao hoe fahalemena. Ny fahotana dia tsinona fa zavatra mifanohatra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Tena toetra ratsy tsy ankasitrahan'Andriamanitra mihitsy, ohatra ny mandainga, ny mangalatra, ny miatsara velatsihy. Ny fahalemena kosa dia tsy fahotana izy, fa toetra izay fanararoatra ho an'ny Satana ahatafalatsaka anao ao anatin'ny fahotana. Zany hoe fa ararotin'ny devoly zany io zavatra mampalemy anao io, ahatonga anao anota. Ohatra zao hoe ny fahatezerana na hoe moratezitra, dia lasa ararotiny iny ahatonga anao anana fankahalana na hiteniteny foana na ihany koa anao andolo-po, dia nefa n'izay a efa lasa fahotana izy amin'izay fotoana izay. Dia tahaka izany koa hoe mora malahelo. Misy ny olona sasany dia tsy mahavita mandamy mihitsy izay tenenin'ny olona fa mora manaiky. Fahalemena koa izany. Na ihany koa hoe mazoto manabe, dia fahalemena ilay izy satria rehefa avy eo a ho ataon'ny devoly fitaovana ararotiny iny a ahatonga anao a ho lasa titena na angalatra, angalam-pihinana sy ny toy izany. Dia tahaka izany koa ilay hoe fahasarotan-kenatra, ny alahelo, mora malahelo sy ny toy izany. Maro izany ilay fahalemena. Dia ho resahantsika ny tian'io ity a mahakasika ity fahasarotan-kenatra ity. Mba ahafahana tena manazava hoe ahoana marina moa izany hoe sarokenatra, dia ity misy afatra miafina izay nalefana tanora iray a ovakiako amintsika fa tena voazava ny tsara mihitsy a ny atao hoe sarokenatra. Salama tompoko, angataka vavaka fa tena mahatsapavizana tanteraka. Kristianinao, efa nandray an'i Jesosy tompoko sy mpamonjy, tena azoko antoka fa hoe efa nateraka indray. Nefa tena mbola misy manelingelina ny fiadanana sy fifaliana, fiainana be dia be izay omeny Jesosy a eo amin'ny fiainako. Manana phobie sosiale na personnalité évitante kokoa, tsy haiko. Tena hoe na mandeha irereny an-dalana ary indraindray, tena mahatsapa tahotra sy tebiteby be, mitady mifamingana mihitsy ny tongotro. Rehefa eny amin'ny toerana be olona, tsy mahazatra dia te hanjavony izany fa tsy mahazo aina. Na miarahaba olona aza tena tsy vitako fa miondrikondrika na mitsoaka amin'ny vililalana rehefa sendra mifanena amin'ny olom-patatra. Tsy mba miresaka amin'ny olona akoatr'ireo akaiky ahy, vitsy be ny olona tena miresaka amiko izany. Tena hoe menatr'olona aho, hoe miavina trop, nefa tsy fanainiko fa mahatsapa tsy en sécurité foana amin'ny fiainana, mahatsapa vizana sy reraka anaty foana. Indraindray a efa tena miezaka mafy mba miarahaba sy miresaka amin'olona fa vao maika vizana be. Ny olona koa hitako hoe tsy te ahalala intsony fa efa zatra, tsy miarahaba, tsy te ahalala nga. Izao anefa tsy hoe tsy tia olona na ohatra an'izany fa tena hoe matahotra lava fotsiny izany, na efa fantatro aza hoe tsy reelna ilay zavatra atahorana. Niditra fikambanana fa tsapako be hoe sahirana daholo ny olona mifandray amiko, tsy hita izay andraisana. Indraindray izao tsy te hiraratsonyko fa manaiky hoe efa ohatra an'izany mihitsy aho izany, nefa tsapako hoe tsy afaka hiala amin'ny fiarahamonina izany raha mbola hito ambonin'ny tany. Indrindra efa mialehibe, tsy maintsy iroso amin'ny sehatry ny asa, dia tena tsapako bloka azo be ilay izy. Tena hoe tafatedy tamin'i Jesosy mihitsy nisy fotoana hoe alaiva any aminao aho Jesosy fa any angamba ho vao libere tanteraka. Nefa nisaotra azy mampatsiahy foana hoe mbola misy mission anjara fanompoana mila vitaiko ety amin'izao tontolo izao. Isaorana azy namelona indray ny fanantenana hoe mpanasitrana izy, fa niangatahako tompoko mba ho hitombavaka fa tsy vitako rery tsony, mbola vizana ihany any anatiny indraindray. Tsy hitako hoe iza ny zoky ara-panahy ho antoniko, manana finoana fa ho sitrana tanteraka tahian'i Jesosy ny pejy. Izay izany ilay zavatra izay nanazavany ilay antsoina hoe fahasarotan-kenatra, ary tena izay mihitsy ilay izy. Dia tsy ho ampiko intsony izay fanazavana izay.
Ah, iresaka aloha satria inona ny antony mahatonga an'izany a? Dia tena arivo eto ny andro maro be tsy voatanisa mihitsy a no mety mahatonga an'izany raha tsy ilaza fotsiny akony a, afa-tsy hoe mety ny fitaizana azy tamin'ny mbola kely mihitsy, mety nisy zavatra nitranga koa tao tany amin'ny fahazazahany tany a, asa mety nisaraka ny ray aman-dreny na mety nisy fahafatesan'ny rainy na ny fahafatesan'ny reniny na mety hoe tsy nibeazan'ny ray aman-dreny izy na nasika be ny ray aman-dreny nitaiza azy na mety zavatra toy izany isan-karazany a no mety mahatonga ny ankizy a na ny tanora ho lasa manana an'izany personnalité izany a rehefa aty aoriana. Fa tsy hiditra lalany amin'izay a, fa tsy tsara ihany koa le hoe andeha hifanometsiny hoe iza izany ny tena diso na tonga anao tahaka an'izao. Fa ny zavatra azoko ambara aminao fotsiny dia izao, ho Davida hoe Jehovah ny mpiandry ahy, tsy hananjava mahahory ahy, any amin'ny Psalamy 23 andininy voalohany. Ny dikany ny teny hoe tsy hananjava mahahory ahy iny dia hoe je ne manquerai de rien, tsy misy zavatra manque eo amin'ny fiainako. Andriamanitra zany afaka mameno banga rehetra, zany ny dikany hoe tsisy zavatra manque, tsisy zavatra banga eo amin'ny fiainako fa afaka mameno banga rehetra izay tsy ampy a teo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Mety tsy fampiana fitiavana ilay izy, dia izay azon'Andriamanitra ataony mameno banga, fa tsy andeha hanometsinona ny ray aman-drenintsika noho izany, satria na ny ray aman-dreninao koa ary mety hafa ihany koa na mety tsy tanterakaraka tokony izy ny fanabeazana azy, dia mazava ho azy fa tsy hainy koa izany a nanabeanao ohatra. Ny zavatra tena tiako hifantohana dia le hoe inona ny vahaolana ao anatin'izany. Ny voalohany indrindra aloha dia izao, mivava angatao amin'Andriamanitra mihitsy hoe tompo, isory amiko izao toetra izao, isory amiko izao toetra izao a, ameo hery a hialako amin'izao, satria Jesosy Kristy ry havana dia vahaolana ao antsika tsy ny amin'ny fahotantsika ihany fa ny amin'ny fahalementsika koa aza, afaka manampy antsika izy hitondra sy hizaka ny fahalementsika rehetra eo ambony hazo fijaliana. Dia tena hoe ento amin'ny hazo fijaliana omboanao mihitsy izany fahasarotan-kenatra izany, dia tena hoe raha vao mpiteo amin'ny finoana eo amin'ny hazo fijaliana Jesosy Kristy, satria eo ihany ny antsika no hahafahana manova ny tantaram-piainantsika rehetra. Ny faharoa dia tsy hoe vavaka dia samy vita, fa ny vavaka koa dia arao finoana, arao asa. Le mitena hoe finoana dia izao a, mila manana finoana ianao aloha hoe mamaly vavaka Andriamanitra, miaino vavaka Andriamanitra, ary mila mino ianao hoe vitan'Andriamanitra ny manovanao. Ozy ny teniny ray aman-dreny mamany ny lava hoe mila mino vavaka izay ataontsika isika. Ianao izany tena mila mino mihitsy hoe vitan'Andriamanitra ny manala anao ao anatin'izany fahasarotan-kenatra izany. Dia izany nahatonga an'i Paoly hiteny any amin'ny Filipianina manao hoe mahay ny zavatra rehetra aho ao amin'ilay mampahery ahy. Izay izany tena atao finoana mihitsy hoe afaka niala amin'ity a mahay ny zavatra rehetra aho, satria miaraka amiko a ny fanahy mahery, ny fanahy mahery no miaraka amiko a, dia ny fanahin'Andriamanitra no manampy anao a hialanao a ao anatin'izany. Fa ilay izy koa tena misy asa izay takiana aminao mihitsy. Ilay asa izay takiana aminao izany dia le hoe mila miroso ianao, manatanteraka. Ohatra fotsiny izao ny hoe miarahaba olona ozy ianao hoe tsy mahavita mihitsy fa miondrikondrika mitsoaka vao misy olona fantatro dia matahotra, ohatra ny lifamingana mihitsy ny tongotro fa menatra tozony olona iny koa dia tena miavinavina mihitsy nefa ianao tsy te hiavinavina. Izay izao tena azonao resena mihitsy n'izay, dia tena ozy ianao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho arabaiko ity olona ity, dia tonga ianao dia miatrika anazy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a, dia vao mandady tao izany hoe manahoana tompoko salamo, sady tsikitsikinao izy mijerevanao izy a, dia arabainao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia manao exercice ianao, mizatra ianao, dia rehefa mandeha indroa intelo io a dia afaka, afaka tsikelikely ilay izy. Misy any olona ry havana amin'ny fahasarotan-kenatra tena tsy mahavita mihitsy na dia manao teny ray mbavy eo amason'ny olona re. Indraindray moa raha lehilahy nitratra an'ilay fahasarotan-kenatra dia mampalahelo mihitsy, fa lasa ilay vehivavy indray no asiana miteny, fa izy miondrika fotsiny eo. Mila manteny ianao amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny finoana hoe amin'ny anaran'i Jesosy ity vitako no miteny eto a, dia tonga dia miteny ianao hoe izaho moa ry havana tsy dia mahay miteny fa dia eny e misaotra anareo a dia mankasitraka, dia tonga ianao dia miteny. Amin'ilay voalohany iny ianao mety mangovotra, torakovotra, mipararehitra sy ny toy izany, tsy maninona fa mandalo an'izany daholo. Na izay olona iverinao efa tena hoe mpiteny eo amason'ny olona aza, rehefa tontolo vaovao dia mbola somary matahotra sy misy trako foana, fa tsy maintsy miroso ianao. Dia itsika ny tena heritsika dia izao hoe miroso miaraka amin'i Jesosy Kristy isika.
De tac zanchu, usa noi refauta zanno che ne punton pilla di misciullo di miale no, mi evite an le ulla fone no, della sam tuca tuca da fone no, de mantene no sani amne naranzi so cristia, anatuna anti ultia, de manatuna zono de miaran petra cam no, de mesa cam resa cam no, amne naranzi so cristia, de mantani. Io ho visto che il mio amico è stato un amico che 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 vita no io, rifà miaraka mfana an'Andriamanitra no. Ny olana manko dia izao araraotin'ny devolo rehefa avy eo dia na izany hoe ivavaka imason'olona e, hitory ny tenin'Andriamanitra e, dia vonjy ianao hoe tsy anjaranao mihitsy izany. Fa tena anjaranao izany. Ary indraindray a, le olona be fahalemena be re mihitsy ny tena ampiasain'Andriamanitra anaovana ny mission, anaovana ny asany satria ny heriko izy izy dia tanteraina amin'ny fahalemena. Izany eo anatin'ireny fahalementsika ireny mihitsy indraindray na avitan'Andriamanitra zavatra mahagaga fa tsy le olona tena mahay be reniny fa le olona indraindray ohatrany mivaobaotra, sahirakirana, reny ny tena mahakasika fanahin'olona ka aza misalasala ry havana fa mirosoa fa efa novidian'Andriamanitra ianao a. Araka nambarana teo hoe manana mission mahatombola apetrak'Andriamanitra eto dia tsy ny fahafatesana ny vahaolana fa mirosoa miaraka amin'i Jesosy Kristy. Raha izy azy miresaka aminareo zao dia tsaroko mihitsy ny fotoana voalohany indrindra izay any anatra kabary a, dia fotoana voalohany indrindra mihitsy hoe andeha mangy tokantrano tamin'izay fotoana izay, mbola avao klasy de première tamin'izany fotoana izany a, nianatra tao amin'ny lycée moderne Ampefilo dia nianatra kabary tao, dia nisy mpiara-mianatra maty ny ray aman-dreny dia hoe andao amangy any, dia tonga dia za hoe mianatra kabary ianao dia andao. Ianao zany manao an'le famangina manjo le izy tsisy olona be dia be akory tao amin'ny trano fa izy telo mianaka fotsiny fa za mipararetra tena mipararetra ila tsy ho voateny zavatra rehetra fa tsy maintsy miroso dia natao le izy taty aorina indray dia hoe ianao indray ny manao kabary fodiondry dia tena mangovotra ianao tsy atory mihitsy ianao ny alina tena matahotra e tena matahotra misy fotoana raha ohatrany hoe fanina mihitsy ianao hiatrika an'le olona hoe tena enjery eto aty fa tsy mahazo mijanona fa tsy maintsy miroso dia mahatoky ny tompo dia mivavaka fa vita ihany ilay izy dia izany foana no atao fa aza mieritreritra mihitsy anao hoe ah nendry pastera angamba no ohatra mora mihitsy ilay izy tsy mora izany ho ry havana fa misy foana ny sakatsakana sy ny zavatra ataony devoly entina ana tonga anao hembotra tsy androso tsy anao zavatra fa rehefa miroso kosa ianao miaraka amin'ny finoana hoe momba Jesosy Kristy a, vitako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a, miaraka amiko izy a, ataoko ilay izy a, entinao ambavaka, vita, vitanao tsara mihitsy miala amin'izany enatra izany ary tena miteny fa vitanao izany, vitanao ny miarahaba olona, vitanao ny mampiresaka olona, vitanao no mifandray aman'olona fa aza matahotra fa miaraka amin'i Jesosy a, dia vita izany rehetrarehetra izany. An'Andriamanitra ny voninahitra dia mahay resa. Amen.